Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Manolotra ny araba finaritra ho mbana firarintso antsika manaraka antranokalan'ny tv-mandapo.com sy radio-mandapo.com. Sy ampireto manana, lafiny iray izay iresan'ireo fokontany rehetra manerana ny nosy sy sampandraharaham-panjakana maro eto Madagasikara. Tsy nataony eo amin'ny fokontany ampandranatsinanana sakana nefa izany, fa izay kely ananana no ahiratra. Niresaka taminay momba ity fokontany ity ny mpitambola Randriana Arson Remy, alaintsika avy hatrany ny fanadihadiana. Faly miarabantsika manaraka ny tv-mandapo.com sy radio-mandapo.com. Eto amin'ny fokontany ampandranatsinanana no hitondranay anao androany dia miaraka aminay eto ny mpitambola ny fokontany Andriamatoa Randriana Arson Remy. Faly miarabanao tompoko. Afaka lazainao amin'ny ankapobeny ve ny mombamomba ny fokontany, ny firaisana misy anazy, ny faritra misy firy dia firy ihany koa ny mponina? Faritra eto amin'ny fokontany ampandranatsinanana zany dia mitara efatra, dia ny mponina 4200 eo. Ao anatin'ny 3ème arrondissement. Manahoana kosa ny mikasika ny fandriampahalemana vao teo zao misy hoe olona tratra misy loky. Raha ny fandriampahalema efa fokontanina ampandranatsinanana koa dia mbola milamina aloha atreto. Fisy hoe fanafihanjolilahy tsy mbola nisy hatramin'izay eny fito taona zay mipetrahanay dimy taona mipetrahanay teto mbola tsisy aloha hatramin'ny tondanay ty. Nyresaka labotry sy ny fanendahana kosa manao ana? Zay zany tsy de misy fa ny ohatrany hoe bakitrano ohatsaka hoe lakizy ohatra zany misy matetitika zany. Inona ny tena hoe mety manahirana ny fokontany amin'izao? Mety hoe fatapanjiro sa lalakely simba sa na hoe olana hafa mihitsy koa? Any ny fokontany zao mba vitavita daholo ny lalana teto a, fa le partie ambany iny aminay iny andrefana iny zany a no mbola tena ratsy be mihitsy. Ny ambany hitanaria ohatra ny azo ny ampandranandrefana iny zany, iny zany ny tena mbola ana zao fa nitaty ambony tatya mba efa vitavita daholo. Nyresaka tetibola indray, inona ny tena hoe fidiram-bolan'ny fokontany? Neny fidiram-bolan'ny fokontany zany dia resaka papier administratif ireny any sisa nyny fokontany fidiram-bolana, sisy akoatran'izay. Ary ny adidy misy adidy aloha? Ia, misy adidy aloha zany fa tamin'ity taona ity zany zay a vao nitanan'ny adidy mandritra zay dimy taona antantanana teto zay. Fa talohan'izay izy? Talohan'izay tonga dia lasa tany amin'ny kommune daholo ny vola. Tsy misy tena eto amin'ny fokontany? Tsy misy tompoko. Mahasahana ny zavatra ny asa tokony ho tanterahan'ny fokontany ve zay fidiram-bolan'izay? Tena tsy mahasahana aloha dia misaotra an'Andriamanitra amin'ilay président. Fa le président nay zany tena ohatra hoe mipotitra ohatra ny hoe nandoko an'ity ara zao a mbola teto ampelatananay 400,000 FMC dia nahatana antsi nefa fafakaratany amin'ny 1,000,000 mahery tany, zany hoe vola vany président mpokotany zany no nanampy anay tamin'ity tamin'ny zany talova izyteo. Misy ny ezaka vita fa mbola betsaka ihany koa nefa ireo miandry. Isan'ny mbola mampitaraina ny mponina ny tsy fisian'ny jiro amin'ny faritra sasany ao amin'ny fokontany izay manome vana ny tsy fandriam-pahalemana. Le jiro amin'le poto miakatra ny mangasara iny zao tsisy jiro mihitsy nefa ny arabe aminy ampitiky dia misy mpanena. Zany dia ahoana inona ny ataonareo amin'izany? Tsisy asao a, tsy maintsy mandeha raha vao miasa fa iny any lalana dia tsisy afaka andehana fa iny any tsy maintsy andehanana. Akoatrany tsy maintsy miandrekizy ohatra hoe miandry maromaro vao mandeha fa tsy afaka mandeha rery. Raha koa ire dia misy mpanenta. Dia maraina koa ohatra izay? Maraina koa raha le maizimaizina amin'izanyolo zao dia maizina misy manao koa. Akoatran'izay inona koa ny tena mbola manahirana? Lasa fandriam-pahalemana ihany? Lamindamina sa ndraindray misy mpanendaka fa ndraindray tsisy anina ty tsy de misy le anao andromaso tokonyolo rey sandray tsy mbola nisy hoe nanafiky nareo na ndeo te voayake zay misy fa elaelake nanafika tao an-trano mihitsy noho ny tsy fanajana ny fotodrafitrasa misy sy tsy fahampin'izy ireny ihany koa dia tondraky ny rano ny faritra ambany ao amin'ny fokontany rehefa fotoam-pahavaratra. Miaratsy araka izany ireo lalankely ifamezivezena. So hita hoe tena mbola ratsy ety amin'ny faritra ambany ty eto amin'ny fokontany? Ty faritra ambany ty zany hitanao
misy faritra ambany betabeto aminay eto a ratsy tena ratsy mihitsy faritra miakatra regny efany a vita tsara daholo makariny ohatra vita tsara fa ty a de miakatra eto hatramin'izay mbola tsy nisy fanamboaranaamboaranamy hatramin'zay inona amin'izany ny ataonareo mponina rehefa fahavaratra ny any fahavaratra zay a hatramin'izay ihany nefa ny olona tsisy fanamboarana mihitsy le misy hoe manokotra tany indraindray zay mba manao ikely any mba isamizay ihany manao de inona no raha nieritreritra amin'izay a vaaolana zany vaaolana amin'le izy zany a mamomba vangataka izay a fanampina avany amin'izay olona hoe aolany amin'nyanareetany maranatsika n'izao didinika izao ary andre matora andre anarison reny mety mitafatra tianao amin'ny taina ho amin'ny piano sy ny mpijerytsika eny tiako misamara tokotra koa mangataka antsika zany tsara sitrapo a amin'ny fanamboarana lalakely atao aminay izy tsy mba nampy andreo tanora marobe tsy manana asa nefa misy tamin'izy ireo ny mahavita ampianarana ny azy de misaotra betsaka anao zahay nandreanay androany de miary sotoko misaotra betsaka toko de manam-piona toko